Tena hatsembohanao ny vidianao an'iny sa ino vidian ino namidinao tamin'iny? Tsaramaso. Tsaramaso zany namidiny iny azahoana an'iny. Zao ary, anao mba te hanana téléphone android? Ya. De ity ary ataoko tantara kely, zao ary. Anah téléphone ty fa omeko anao. De zao mba anontaniako. Aiza aminao ny mamy? Ty vidiana ty enina alina? 50 alina. De ty vidiana 5 millions. 2 millions sa 5 millions? 1 tapitrisa. Aiza aminao, aiza aminao no sarobidy? Ilay nomeko ve sa le napa le iray tsy nomeko ty fa ity solona tsaramaso? Tanao? Jereo tsara. Tsisy dikany zany le lova. Zay manambara hoe tsisy dikany lova. Ka ianao izay mbola ampitahatanao amin'ny lova io tompoko ny zanaka anao tsy ravakin'ny loha io. Jereo tsara moa. Izay nahatsemboka anao ihany no mamy aminao tompoko ô. Fa itsika le zanaka antsika ampiatahantsika amin'ny lova. Raha hadino izany izao ity izy roa nandeha anao izany dia hadino teo le téléphone. Aiza ny mahamay anao hijery anazy? Iray ity sa ny iray iry? Aiza? Atao ambony. Aiza ny mahamay anao hijery anazy? Aiza? Ity, inona ny antony? Inona ny antony? Satria tiany lany volako. Anao zay! Ianareo miteniteny fa anay dia manankarena sahala amin'izao. Ianao no vendrana amin'ireny. Ianao no vendrana amin'ireny satria mitady inona? Mitady dahalo, mipaipay dahalo, mipaipay. Fa azon'le dahalo samborina ve le fahaizako? Azo? Ary raha ohatra hembenany aby izy roa io, ty tsy daridariny ty, mavaky any. Fa ity, raha vaky io, malahelo izy. Ka sao dia tafiditra anatin'ny ray aman-dreny mbola mampiankina ny zanany amin'ny lova ary ny ato? Sao dia mbola le omby no iandrasan'ny zanakanao ao? Fa raha maty ianao, vehivavy raika avao dia efa ritra iny. Tanimbary io ampitso ihany dia ritra io. Tsy mamy amin'ny tsy mamy amin'ny zanaka zany io lovalova io. Matoa zay zanaka miankina lova, zaza kamo zay. Dia vao ianao maty eo, za raha mpiray volana dia ritra iny. Inona dikan'izay? Manimba taranaka ianao. Fa ezaho ilay fanananao iny an, hampianarina ny zaza araka ny tokony ho izy. Fa tadidio fa na ny harena anananao ara hitombo hafiry heny raha ohatra ka miasa ara-dalàna ilay zanaka. Na dia tsy miasa aza izy an, hainy tsara mikolokolo hoe ity mba tsy haravana ahy izao natao. Santionany teo iny an! Fa naharesy lahatra anareo tsy naharesy lahatra? Inona ny resy lahatra? Inona ny mba zavatra azonareo? Inona zavatra azonareo tamin'ny fampianarako teo? Tsy mitovy ny zavatra nomena sy ny zavatra sasarana. Izany hoe tsy sarobidy amin'ny zanaka tompoko ny lova. Tsy sarobidy amin'ny zanaka zany. Ianao no milofo mba ho an'ny taranakao. Fa le taranaka rehefa tsy tsy miasa dia maninona? Handany. Bon, petrako. Mazava ve ny lesona tsika teo? Inona zany lesona tsika zao? Mila maninona? Mila mampianatra anaka. Ary ianareo koa dia mila maninona? Mila mianatra. Tsy tara tompoko anareo a. Izao teneniko anareo zao, tsy efa mahazo lesona ve nareo zao? Mahazo sa tsy mahazo? Ianao mahay, zanakanao koa sintominao. Fa tsy hoe halako zandary zao, halako polisy zao, halako tafika zao, halako mpampianatra zao, aleonay omby ty avao. Eh rahalahiko a! Ampianaro, mianara aloha ianao e, tsy tara. Hitanao izao zavatra teneniko izao fampianarana. Tonga, isaky tonga eto izany aho dia mampianatra. Jereo moa e! Isaky telo volana izany colonel dia mitety an'io faritra abiavy io commune io hampianatra. Ny firaisankina. Tsara ny hitazomana ny fahasalamana. Tsara ny hitazomana ny fifampineraserana amin'ny tanora. Mba tsy hitodi-doha any amin'ny halatra intsony. Ka rehefa tanora tsisy fialam-boly dia maninona? Lasa mihalohalo dia miteraka foana koa. Mitombo ny ankizy. Ka itony dia natao hanampiana anareo ry tanora ry vahoaka. Reto a santatra mba ambavarano. Fa ianareo ihany a no mikolokolo anazy. Mety ho simba ny baolina, mividiana. Mety tsy hanana maillot maro nareo, mividiana manao cotisation. Ka avy amin'ny olona tsara sitrapo izao fitaovana izao saingy izy kosa dia namela anà hizara an'ity amin'ny kaominina ato amin'ny distrikan'i Miandrivazo izay mbola lavitra lavidavitra izany e, ilay enclavé izany. Ka 15 ny isan'ny maillot ity miaraka amin'ny goal dia atolotrako an'i solontenan'ny tanoran'ny vahoaka eto ity izany namezako anazy ho an'ny tanora aron'ny vahoaka ity tompoko. Mitafy finaritra.